Ivadika penjipovao afantateraka kosa isika manomboka eto mankalaza ny 5 taona nisiny ny netera amin'ny taona 5 sy 2000 ity tafiditra amin'izay fankalazana izay dia misy ny lalao karakarain'ny netera androany nanatanterana ny fisariana faharoa amin'ny lalao 5 taona nisiny ny mpanjinjara ity vokatra ity Tutusa ifulakandro ny fisariana faharoa amin'ny lalao 5 taona ny netera Olona enina indray no nomena loka tao anatin'ny fisariana izay natao teny amin'ny tranompokon'olona Analakely. Tsara vitana voalohany mahazo ny mpanika amin'ny antsika izay feno ara-dalàna ny azy a tsy izany fa Juliette raharo malala izay mahazo ny mpanika amin'ny voalohany tamin'ity lalao ity Juliette raharo malala. Loka goavana hatrany no zarain'ny netera ao anatin'ny lalao fankalazana ny 5 taonany. Ao anatin'ny fankalazana ny 65e anniversaire ny netera Madagasikara dia misy ny lalao izay rahantsika amin'ireo vokatra rehetra fahafantaran'ny orinasa anisan'izany ny vokatra ny VA, ny Diana, ny Colgate, ny Giza, eo ihany koa ny Mentos ary ny Marilan isaky ny vidy vokatra iray izay safidinao ianao na ety amin'ny stand d'animation na eny amin'ireo magasin partenaire tahaka ny Golden Rama, ny Chokliantsoa, ny Tokina, ny Josepha, ny Shiva, ny Essor, ny Tonkia ary ny Shopreta sy ny Jumboscol dia mameno tapakina fandraisana anjary ianao Niovantsika fisariana inefatra mitaona tamin'ny 5 jolay ny fisariana voalohany androany fa valon'ny volana aout ny fisariana faharoa amin'ny 17 volana septambra ny fisariana fahatelo ary amin'ny 13 volana desambra ny fisariana fahaefatra farany mandritra ndreo fisarian'ireo dia loka goavana maro no zarainy anisan'izany ny vakansa nonolondroa mankany morisy mandritra ny 4 tout frais payé eo ihany koa ny lela vola 5 tapitrisa ariary ny bandasahana 3 millions d'ariary na 15 millions de francs eo ihany koa ny bandasahana 2 millions d'ariary na 10 millions de francs ny moto marque Honda ary ny réfrigérateur dia manentana antsika ary mba hilalao manentana antsika mba hanjifa ny vokatra Marilan sao dia mba hainao ny tsara vitana dia ankoatran'izay ankasitrahana be dia be ireo mpanohana ny izao hoentsika fankalazana izao anisan'izany ny Madoto eo ihany koa ny Transcontinent ny Attitude Ressort sy ny Air Mauritius Fisariana roa no mbola tanterahana amin'ity taona 5 sy 2000 ity taorin'ny androany dia any amin'ny 7 septambra ary ny 13 desambra no fisariana manaraka hatramin'ny nisokafan'ny lalao mpanjifatra any amin'ny ray alina no nandray anjara tamin'ny lalao netera tafiditra amin'ny fankalazana ny 5 taona nisiny